Alléluia. Miarabatsika mpianakavy finoana tonga eto amin'ity maraina ity a ny fiadanan'i Jesosy Kristy tompony hanapaka feno ny fiainanao ary azo antoka ihany koa fa hitahanao Jesosy amin'ity andro anio ity. Ijery ten'Andriamanitra isika izay voasoratra ato amin'ny bokin'ny Hebreo toko faharoa ambin'ny folo andininy voalohany. Hebreo toko faharoa ambin'ny folo dovaka itsika manomboka ny andininy voalohany. Rehefa hita dia mivako toy izao ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Koa amin'izany satria misy vavolombelona maro be toy izany manodidina antsika toy ny rahona, dia aoka isika hanaisotra izay rehetra mitambesatra amintsika mba amin'ny ota izay malaky mahazo antsika, ary eo koa isika hiazakazaka amin'ny faharetana amin'izao fiazakazana filokana napetraka eo anoloantsika izao. Mijery an' Jesosy Tompo ny finoantsika sy mpanefa azy izay naharitra ny azo fijaliana, fa tsy nitandroenatra mba ahazahoana fifaliana napetraka teo anoloany, ka dia efa mipetraka eo amin'ny ankavanany seza fiandrianan'Andriamanitra izy. Ijery ten'Andriamanitra hatrany ihany koa isika ato amin'ny boky ny Koritianina voalohany toko fahasivy ny andininy fahaefatra amby roapolo no jerentsika amin'ny anaran'ny Tompo. Koritianina voalohany toko fahasivy andininy fahaefatra amby roapolo. Tsy fantatrareo va fa izay miazakazaka ao amin'ny tany fiazakazahana dia samy miazakazaka avokoa, nefa iray ihany no azony loka. Miazakazaha toy izany koa mba azahoanareo. Ary mpiazakazaka rehetra dia mahahony tena amin'ny zavatra rehetra, kanefa ireny dia mitady sati-ponahitra mety oloha ihany, fa isika kosany tsy mety oloha. Raha izao ary dia miazakazaka, nefa tsy toy ny manao kitotoa ary mamely totoondry aho, nefa tsy toy ny mamely rivotra, fa siko mafy ny tenako mangana ka andevoziko fandraho efa na dia nitory tamin'ny sasany azy aho, dia ho lavina kosa ny tenako. Mba asiana tehaka mafy an' Jesosy. Alleluia. Misaotra ny Tompo ry havana manana fotoana fana miaino ny tenin'Andriamanitra tahaka izao. Ny olona fetsy dia ny olona mahare tenin'Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra. Halleluia. Ny afantarako fa olona tena fetsy ara-panahy ianao dia ianao liana amin'ny tenin'Andriamanitra. Tsy ampy anao ny sabotsy, tsy ampy anao ny zoma, tsy ampy anao ny latsinainy, fa mbola miazakazaka ianao hoe aiza indray no misy fotoana ahafahako hiaino tenin'Andriamanitra. Ty laza aminao androany, fa zany ezaka ataonao zany hitahian'Andriamanitra anao zany. Halleluia. Halleluia. Tsy misy olona mihitsy mandre tenin'Andriamanitra ka hiala maina, ary tsy misy olona mihitsy miona amin'Andriamanitra ka hiverina tanapolo any atokantranony. Fa lazaiko aminao amin'ny anaran'i Jesosy androany fa ity fotoana anio ity ny hitahinanao amin'ny lafiny rehetra. Alleluia. Lazaiko amin'ny anaran'i Jesosy androany fa amin'ity fotoana anio ity no anasitranana anao tanteraka amin'ny aretina rehetra. Ary lazaiko amin'ny anaran'i Jesosy androany fa ity fotoana ity ny fotoana hanambinana anao amin'ny lafim-piainana rehetrarehetra. Isy fanambinana mpanahy ho an'ny fiainanao amin'ity andro anio ity. Ary isy zavatra zay no heveriko fa tsara, tena tsara ho ataon'Andriamanitra aminao amin'ity andro anio ity. Andriamanitra rehefa miteny dia tsy misy zavatra ratsy mitranga, fa zavatra tsara no ataony. Halleluia. Ao anatin'ilay seminera trantsika ny amin'ny lalambe fahamasina izay hifarana amin'ny herinandro ity zao no zavatra nampanantenan'Andriamanitra manao hoe ho an'izay toy ny azakazaka tao anatin'izay seminera lalambe fahamasina izay ka tsy niembotra, zao no izy ampanantena ho azy fa hita azy sy hanokatra lalana eo amin'ny fiainany ahy. Manaova amen. Halleluia. Maro no
mieritreritra fa efa lamy daty zany fahamasinana izany. Maro ny mieritreritra fa efa tsy tokony izany ntsony zao, efa tsy tokony aina amin'izany ntsony zao, fa tena tokony ampahirezina ny olona, tena tokony iaina amina toriteny fampianarana maro samihafa aty amin'izao fotoanandro, amin'izao taonjato izao ny olona. Fa zao Andriamanitra ilay tsy niova omaly sy ny aro mandrakizay dia mbola miazona amin'ny fotom-pampianarana marina arak'izay nilazaina izy, ary mbola tsy miova mandrakizao. Teneniny namanao manao hoe tsy mety lany hatsarany zany fahamasinanao amin'Andriamanitra zany, hoe mba fantatrao rehefa miala eto amin'ity tany fandalovana ity ianao dia mbola iaina amin'ny fainam-pahamasinana ao an-danitra ao. Dikan'izay tokony miamahery ianao rehefa misy toriteny momba amin'ny fahamasinana ety ambony ety, tokony miamahazo aina ianao, satria izay fahazahoanao ain'izay midika fa efa pon'ny lanitra marina ianao raha lasaina bavy malala. Halleloja. Misy olona rehefa tonga ny toriteny fahamasinana tahak'izao dia mitsoka matanjaka. Mitsoka matanjaka satria sao dia voakitikitika, sao dia voateniteny ao, sao dia voahitsitsy ao. Zany efa tehiteny aminao. Aoka tsapa fahasambarana ianao, aoka tsapa fahafinaretana miaraka amin'ny fahamasinana ianao, satria tsy afaky niditry ny lanitra mihitsy izay tsy masina e. Dikan'izay ty fiainam-pahamasinana ity tsy mijanona eto amin'ny trois frères, fa hatrany an-danitra eo anilan'i Jesosy mbola miaina amin'ny fiainam-pahamasinana mandrakizay tsika tsiraray avy. Tenenina manao raha mbola toy izanao ny famonjenao fotoana tahaka izao hoe azoko antoka fa tsy hiverin-dalana mandrakizay ianao. Ary azo antoka fa ho tonga ny an-danitra hatramin'ny farany ianao. Halleloja. Ny tena mahamaiky anay ny ry havana, ny tena mahamaiky anay tsy hoe hijery fahafenon'ny olona tonga atao mongo te, ty feno ty ary efa feno ty. Ka ny mahamaiky anay tsy ny fahafenon'ny olona lato, fa ny mahamaiky anay dia hoe ahoana no ahafahana mameno ny lanitra. Te ameno ny lanitra izahay, te ahasatrim-boninahitra be dia be izahay. Ka raha mitondra ny afatr'Andriamanitra mahitsy sy marina teto izahay, aza tezitra aminay izany. Fa mahasoa antsika menakavy zany, tsy anareo rery fa ho anay ihany koa. Amen. Za mahita fa raha zao pozipozinao zao efa niova ianao, ary raha zao fomba fijeriko anao zao efa tapa-kevitry ny tsy andehany amin'ny lalam-pahotana tsony ianao. Jerevokely neny eo akaikinao hoe efa nihitsana daholo zay nihitsana rehetra. Halleluja. Nihitsana daholo. Satria nahoana? Satria teo any an-danitra ka. Aleo ry havana manitsana zay azo ahitsana rehetrarehetra toy izay hoe rehefa tonga ny an-danitra dia vatatenanao mihitsy indray ny mihitsany. Aleo dia ny ety dia manitsana zay tokony ho ahitsana rehetrarehetra. Halleluja. Jereny ty atsaranao e. Taloha ianao nisy an'ireny zavatra rehetrarehetra reny, ohatrany tena mbola ohatrany reny raha fotsy be reny. Zao ianao zao niala daholo reny, tena jereko, tena mijery ay e, mahafinaritra mihitsy. Rahalahy, mahafinaritra ianao. Hitako mihitsy hoe hafa mihitsy ianao zao. Fa tadidio anefa, fa tsy mbola tapitra ary tsy mbola miakatra ny soratra. Halleluja. Tenenina manao ny tantara dia mbola mitohy, dia mitohy, dia mbola mitohy. Halleluja. Ozy ny voalaza amin'ny Baiboly. Tenin'Andriamanitra anankiroa nijerentsika teo dia tao amin'ny bokin'ny Korintiana sy bokin'ny Hebreo. Dia nisy tenin'Andriamanitra zay noheveriko fa ilaitsika amin'izao vanim-potoana izao. Hoy ny voalaza amin'ny Baiboly, ny Korintiana zay mivakitsika teo dia nilaza manao hoe ary mipiazakazaka rehetra
dia mahony tena amin'ny zavatra rehetra kanefa dia ireny dia mitady saro-boninahitra mety loha fa ny antsika kosany tsy mety loha amen misy zavatra zay tsy azo atsahatra raha lasana bavy ary tsy azo hidivirana fa tsy maintsy ho tanterahantsika dia tsy ninona izany fa ny fiazakazahana amen misy zavatra tsy azonao andeferana ary misy zavatra tsy azonao hijerena ny hafa fa misy zavatra ngeza be zay apetraka Andriamanitra eo anoloanao eo anoloan'ny fiangonana eo anoloantsika tsiraray avy zavatra apetraka Andriamanitra dia tena ngeza be koavam-be kanefa hoy Baiboly iray ihany mahazo ny loka miazakazaha toy izany koa mba azahoanareo ny olona miazakazaka amin'ny saro-boninahitra mety loha fa hoy Baiboly ny antsika kosany tsy mety loha manaova amen mafy tenenina manao tsy mety loha ny zavatra zay omen'Andriamanitra anao androany Andriamanitra raha manome zavatra ho anao androany dia tsy zavatra mety overy na ho azonao adinoana ina moa le mety loha zavatra mety hopotika zavatra mety asiso zavatra mety tahaka ny tsy teo fotsiny ny sehoany ny tsangany fa te ilaza aminao a raha ame zavatra anao Andriamanitra androany dia ame zavatra tsy mety ho simba tsy mety ho loha tsy mety ho potika tsy tatany kalalao sy arafesina manimba aoka ne mba ho azonao zany zavatra izany androany halleluja nefa ozony Baiboly tsy ny olona rehetra no azan'izany fa ny mpiazakazaka izay manala ireo zavatra maningitra ny tenany ireo zavatra maningitra ny ainy ireo zavatra maningitringitra azy ireo zavatra mbola mitambesatra ho aminy ary nyvoalaza amin'ny Baiboly aza dia laza amin'ny Baiboly manoro hevitra manao hoe mahonona tena amin'izany mba azahoanareo an'izay zavatra tsy mety loha zay ny fahonona tena ry havana dia ilain'ny mpino amin'izao andro izao mila manana fahonona tena ny kristianina fa raha ny kristianina tsy manana fahonona tena dia tsy ahazo an'izany saro-boninahitra na azo an'izany karazana azo lazaina ihany koa manao hoe zavatra tsy mety loha zany raha vao tsy manana fahonona tena ianao dia ho potika sy ho rembo ny fahavalo ihany fa te ilaza aminao a ary manoro hevitra anao amin'ny Baiboly androany manana fahonona tena vitsy manao amen teninao zay ny eo akaikinao raha tianao ny azony saro-boninahitra tsy mety loha dia manana fahonona tena bokyny Hebreo mantsy dia nilaza manao hoe aoka isika naizitra zay rehetra mitambesatra amintsika mba miota malaky mahazo ny fahonona tena ry havana no ahafahantsika mahazo ny zavatra zay tiatsika ho azo eny tsara miteneniko aminao ny mpiazakazaka anankiray tsy maintsy manaraka régime fa tsy rehefa mahita hanina tonga dia la mihinana zay hoaniny lany sa tsy marina zany ny tena mpiazakazaka vao nahita mpiazakazaka Kenianina rovavy hitako tamin'ny tele vao omaly arivo fifaninanana international io fiazakazahana 800 mètres angamba izy zay sa 400 mètres fois 4 tsy tadidiko tsara izy iny fa ny azakazaka reto mpiazakazaka reto dia zao ny zavatra remarka hitako dia bardela kely ny anaovany dia sorta kely dia tennis kely dia io zao manao hoe tena mpiazakazaka marina izy satria ny afantarako fa
tena mpiazakazaka izy tsy manao akanjo ba, tsy manao mocassin, tsy manao patalona jupe lava andeha hiazakazaka na mbola andeha anao saron-doha, fa tena hitako hoe mpiazakazaka izy dia le akanjo na tenue zay fietina miazakazaka no hitako teny akodiny. Halleluja. dia mba miresaka eo zay mivady, iza zao no mety azony loka amin'reto dia raha mataoko miteny reto keniany reto maintoditsy reto ny azony loka, dia fa ahoana mampiady hevitra eo, mampiady karajidy io zao hoe ataoko toroteny ty, sao ny antony normal tsara ny tantaraina teo ny fomba fiainany sy ny rehetrarehetra, tantaraina teo ny tantaram-piainany sy ny nahatonga azo tonga amin'ilay course, sao ny nahafinaritra hitako nanana fahonona teny reo olonireo tamin'ny tantaram-piainany. Ozy ahoana hoe reo koa no no alaiko koa. Rehefa voaka ny résultat reto izy miravavy nahazo voalohany sy faharoa, ry havana tsisy mpiazakazaka ho tonga ny amin'ny tanjony raha vao tsy manana fahonona tena. Ianao ve mba te ho tonga ny amin'ny tanjonao? Maniry mba ho tonga ny amin'ny tanjonao ve ianao raha lasaina bavy? Maniry ny ahazo an'ilay karazana azo lazana hoe loka lehibe ampanantenan'Andriamanitra anao ve ianao? Manana fahonona tena. Manana inona? Marina fa efa atao anatin'ny piste ianao ary efa miazakazaka ianao. Raha tsy miazakazaka ianao tsy hitako tonga teto androany. Fa noho ny fiazakazanao dia efa atao anaty piste ianao ary hitako tena miazakazaka aminao maximum ianao ankehitriny. Fa zao verimaina ny azakazaka ataonao raha vao tsy misy fahonona tena. Tsy tiako verimaina mandrakizay nefa zao azakazaka ataonao zao, fa tiako izy valiny lehibe zao, afaka fotoanandro vitsivitsy, afaka herinandro vitsivitsy, afaka andro vitsivitsy ao aorianan'izao fotoana zao. Tiako izy valiny lehibe zao azakazaka ataonao eto zao. Manoro-hevitra nao ny Baiboly, manoro-hevitra atsika amin'ny Baiboly, manana fahonona tena. Fahonona tena amin'inona? Fa maninana hoe ahony tena? Tsotra, misy raha donko. Halleluja, halleluja. Tsy hoe zay hita rehetra ianao efa miazakazaka dia zay hitanao rehetra dia handeha ho samborinao, handeha hampitsiritranao, handeha hatonga anao tena hovariana, hosinirina. Manana fahonona tena amin'ny fomba fijery maso. Manaova amen. Manana fahonona tena amin'ny zavatra jereny masonao, fa tsy zay jereny masonao ny tsara sy mety, fa manana fahonona tena. Misy vanim-potoana nahita mihitsy aho mpivady izay tsy mba nanana an'izany fahonona tena zany izy mivady. Ny vola miditra ao amin'izy ireo eo amin'ny 3,5 millions isam-bolana. Mahita mpiara-miasa aminy anefa izy mitovy karama aminy, dia ny mpiara-miasa aminy manofatra amina 2 millions, dia iny koa izy mivady manao hoe vitan-drano na tsy vitatsika. Dia lasa nitonatona nanofatra amina 2,5 millions. Ny karamany anefa 3,5 millions. Rehefa tsy nanana fahonona tena reto mpivady reto, dia nandady lady taty am-piangonana tao anatin'ny
fotoana nahatratra pastera potika izay hananana amin'ny banky tsosy izay nahoana moa tsy hanana amin'ny banky tsosy ianao nahoana ny tsy hanana ny olona tsosy ianao zavatra tsy voalanjalanjanao na hoe zavatra tsy hanananao fahonina tena ny andeha hidiranao ary be dia be ny mpinitratra an'izay ka tahaka izany vokatry ny kazana fomba fijerevana fiainan'olona no mahatonga azy milingilingy ary amin'ny toerana tsy tokony mbola hipetrahany fa za ilaza aminao fa nahandady ary ianao ampiakarin'Andriamanitra farany ambony ianao raha lasana bafy rehefa manana fahonona tena ianao ka nahandady azy tsy maintsy tonga ny amin'ny avo mihoatra noho ireo olona ireo ianao amen tonga taty amin'ny toeram-pivavahana vao tonga sainy fa hoana ina ny tena mapotika anareo dia tsy fantatra ary pastera asana devoly tsotro zao hoe raha ny tena marina izy tsy asana devoly fa misafidiny ary misy mpinitratra an'izany eto ny trosan'olona sy ny trosan'ny banky efa misavovony nefa ny hofatranonao 4 millions 5 nahita mpino tahaka izany mihitsy ateto efa enjehan'ny olona amin'ny hofatrano mbola mipetraka amin'izany trano tsara sy luxe zany tsy mety amin'ny ny trano tsotsotra tsy mety amin'ny ny trano tsotsotra e zay efa nilazaina fa zanak'Andriamanitra e trano luxe e eny tena zany tokoa fa raha io trano io niteraka problème ao anao mela tao andana midina ary ambany ary aloha nandratan'Andriamanitra anao manaova amenina faran'izay mafy io no anaratsi'ny olona ny anaram-piangonanao nahita an'izany ateto izy efa zatra nitaizana tao anaty trano confort tsara mihitsy climatisé nanomboka ny fotongana nefa ny fiainany nanomboka ny rava ny fiainany dia tsy tonga saina izy hiala tao amin'io trano io le olona koa mbola nahatoky azy hoe manao affaire angamba matoa efa nanan'olona hofatrano enim-bolana amin'ny 3 millions mbola nitetateta ihany efa nanomboka ny varim-pananana mbola tsy tonga saina ihany manao hoe miala tao fa zao efa nitaizana tamin'ny trano luxe zay rehefa mandro zay dia tena azo lazaina manao hoe maka filinina mihitsy ao anatin'ny dosy tena ao amin'ny baignoire tena mafinaritra tsy mety raha tsy trano misy baignoire nefa avy eo trosan'olona mandehandeha mba fantatrao ny tantaran'izany miala tao izy amin'ny 4 maraina miditra tao izy amin'ny 20 sasany alina mba fantatrao ny tantarany inona ny antony mahatonga azy miala ao amin'ny 4 maraina dia miditra amin'ny 20 sasany alina maninona misy antony ao raha trano mampiadana anao zany ve dia elanao aloha be ohatry zany raha trano mampilamanao zany ve dia elanao meloha be ohatry zany ahatara fodinanao tsy mba liana avy anao manao hoe hiazakazaka aloha andeha ho any an-trano malaky dia mialokaloka amin'ilay fivavahana vao maraina aty fotsiny hoe mainka andeha hivavaka vao maraina amin'ny elina nefa ny tena marina tena hitsoka an'ilay volan'olona amin'izay rehefa mandondona ny olona tsisy mamaly mihitsy tsy aoko vokatry n'inona mahatonga ny olona tatrany tahaka izany tsy fahonona tena za manoro hevitra anao androany raha ianao no manana problema tahaka izany trosan'olona ngezabe nefa ny hofatranonao tena faran'izay ngezabe te ilaza aminao a midina ambany aloha midina aloha ambany mba amonjen'Andriamanitra anao manana fahonona tena halleloia
manana fahonona tena. Zany izy fotoana maty ny fiarako dia rehefa maty moa ny fiara dia tsy maintsy amboarina miandry fotoana kely dia nisy vanim-potoana tena tamin'io fahafatesan'io fiara io tena tsisy vola mihitsy taty amiko dia mipiara-miasa sasa miteny amiko nareo zao very pasteur dia mbola andeha taxi be ndray aho tianao itsosa zany tsy mety amiko mandehana taxi izy miteny hoe mandehana taxi io tsy mamena ariary azy fa manoro-hevitra fotsiny efa mba mitsotra ianao aty tsisy mihitsy aty rahalahy 5000 ny mba aty ka tena mandehana taxi pasteur fa mahamenatra anay raha pasteur anay lehibe ohatry zao no andeha taxi be ah amin'io tsy mipitika mihitsy izy dia zao noteniko fotsiny eny rahalahy fa dia niandro ny fitahiany tompo jerena aloha jerena tsisy vola mihitsy mandra-pandeha nefa rany aleo rahalahy andeha aleo rahalahy andeha taxi be tsy mampanina ve nefa zany pasteur fa manina hoa mandeha taxi be fa mampanina ny mandeha taxi be mahay mandeha taxi be ny tena ary mahay mandeha tongotra koa zay no ilaina mba hampianarin'Andriamanitra ny zavatra tokony ho ianarana ka le rahalahy koa kay miteny hoe mba mandehana taxi io tsy manana koa dia zao fotsiny nanaraka izy 5000 ny taty amiko ao fa ianao mody azy any Ambatomaro ndao rahalahy ndao ndeha taxi be dia zao aty amiko fotsiny friatsika amin'ny rahalahy zany ray mbola niantoko azy ndao azy rahalahy dia lasa izy sady nitondran'le kitapoko eny ray aman-dreny ray aman-dreny zany ohatry ny tena mahafinaritra raha miaraka amin'ny ray aman-dreny zany ohatray ozy manao hoe konga voasambany androany niaraka amin'ny rahalahy efa niaraka foana fa ray aman-dreny sady afaka mitaingina taxi be ny mandeha tongotra no afaka mandeha tomobile alleluia manana fahonona tena raha tamin'io vanim-potoana io any tetateta hoe marina tokoa zany rahalahy tena ohatra ny tsesy frais ahoana marina moa zany maninona marina moa ny olona ohatra zao mbola andeha taxi be marina aleo marina rahalahy andeha taxi dia andeha hitsosa hitady 50 000 any amin'ny ranabavy sao dia misy kely aloha menatra amin'izany ah mahamenatra ahy zany rehefa hitako tsy sokafan'ny tompo fotsiny laliny dia miaina arak'izay ah fa rehefa sokafan'ny tompo azafady tsy azon'izanizy takomana io rehefa sokafan'ny tompo manao vamenina mafy halleluia fahonona tena kaoarina nandehanako taxi be tamin'io vanim-potoana io nisy olona nandeha faire telle-monnaie za tsy niteny hoe za tsy manam-bola fa tonga dia nandeha faire telle-monnaie olona tena mbola tsy fantatro dia ozy le olona pasteur iandro ve zaho eno efa nisy volana alefako any aminao any dia oza manao hoe alleluia mba fantatrao le volana alefan'io za tsy nitarina tany aminy za tsy nanao fihetsika hoe mampalahelo tany aminy izy olona nitiliary za ty Antananarivo tsy mahalala ny situation ko ty mihitsy izy fa zao nahafinaritra rehefa nanana fahonona tena nandeha an'le taxi be dia ozy Andriamanitra hitako zao toe-ponao zao no izy ametraka zavatra tsy mety loha aminao zao le volana alefan'ilay olona io ry havana dia vola tena hoe anamboarina an'le tomobile vita azy tsara alleluia fa raha tamin'iny raha pasteur ny tonga dia nitrosa tany aminao fa fambaraka lasa ozy ny olona sasany hoe pasteur ho maka vola ty aminay zao no izy manana fahonona tena halleluia eny ny fanahiko fa misy ka tahaka zany mihitsy tonga eto misy olona manana olana tahaka zany mihitsy
ny problème amin'ny tena problème misavovona be nefa mbola niofatranony amin'io any amina million maromaro iny mety tsy nahazatra anao ny mbola mipetraka amin'ny trambongo fa nafinaritra anay tony aloha sady nahay miaina tao anaty trambongo mahay miaina ao anaty trano vilany mahay miaina ao trano tena confort dia zao ny mahafinaritra tsy olana mihitsy riavana ny midina aloha fa alohan'ny akarana midina aloha dia ho hitanao ny fiakaranao fa tsy mety zany hoe ianao no arahan'ny olona vokatry ny trosa noho ny amin'ny tsy fahonona tena mazava ve zany amasiny ny tokantranonao manomboka androany manana fahonona tena amen mety sa tsy mety zany manaraka raha lamalala misy vamotoana manery atsika ny tokantrano ny ankohonana angambo manery atsika amin'ny sakafo hohanina tsisy varindray atao trano tsisy sakafondray atao trano dadanareo mivoaka ny trano fotsiny fa tsy mitondra nariary azy mety zany mahazo anao isanandro dia zany nitady aprisika anao anaonao foana fa hoy amin'ny tena hoe mahonona tena ihany na izany azy fa ambadiky ny fahonona tena lalahy misy zavatra tsy mety levona mandrakizay azo n'Andriamanitra mpanantenananao a misy zavatra tsy mety loha mandrakizay azo n'Andriamanitra omenanao a tsy anao ohatry le rahalahy anankiray te anakaraina malaky ty rahalahy ty tena te anakaraina malaky inona ho ianao zavatra nitranga fa misy olona tonga avany misy mercure aty vetivety eo izy tonga dia lasa mitety an'izao rehetrarehetra zao mba hitediavana vola farany trosan'olona mandehandeha satria misy trosan'olona atsy anan'olona vola atsy anan'olona vola ry manoro hevitra anao androany manana fahonona tena io rahalahy rehefa tian'Andriamanitra omenanao ny fitahiana ngeza be a tsy mila misahirana ianao fa azon'Andriamanitra totony eo aminao io a manaova amena faran'izay mafy io ranabavy tsy mila misahirana tsy mila miondrikondrika atsiaroa ianao tsy mila mandondombaravaran'olona ianao vo omen'Andriamanitra anao zany fa azon'Andriamanitra omenanao amin'ny fotoana rehetra tsy apozinao zany efa manana fahonona tena ianao halleloja tongavan'ny olona ny an-trano mihitsy ty rahalahy anankiray ty teny vadiny tao te efa ahoana fa izy nareo ao ve ny vadinao anananay vola ny vadinao aloavy ny volanay ozy le raha matoa avy eo za tsy malala an'izany zay hifanarahanareo any vokatry ninona ny natonga an'ilay tokantranony savoritaka tsy fahonona tena manoro hevitra anao amin'ny baiboly androany ianao efa hitako fa miazakazaka raha-panahy fa toromarika kely no omen'Andriamanitra anao amin'ny tiandrano ity manana fahonona tena halleloja misy anabavy tonga eto sady tsy ariary ny tsy ariaroa nefa dia feno azy be horirika ray manontolo dia miditra atao anaty sinoa rehetrarehetra ato tony zao tsara raha vavy fotoana tokony hivavahana ty am-piangonana andehanana andaniana fotoana hijery lamba sy hijery anary nefa sady tsy ariary ny tsy ariaroa inona mahatonga na manao an'izany tsy manana fahonona tena raha mba manana moa ianao ka tena vonany hividy inona ny olana andana tetezy daholo fa le problema dia zao sady mandany ora ianao ora tokony hiresana amin'ny mpanjaka nolozanao mirozirôzy hitanao isy fandrika ho anao manoloana an'izany satria anomboka ataony devoly mahita ny zavatra tena mamirapihatra ianao nefa zavatra tsy normal zavatra tsy mety tsy mahasoa anao koriny dia ampitsiriritsy anao zany ary amotika anao ranabavy rehefa tsy manam-bola aza mirozirôzy amin'ny be horirika tongava ty mandoalika atao ny atrehan'ny tompo amin'ilay mpamorona ny tany sy ny lanitra halleloja
raha ohatra ka hoe mba lalanao iny ka mba nivily kely ianao tsy dia mampaninina fa le izy dia na programme anareo amin'ny rahavavy mihitsy rahavavy amin'ny sivy sasany eo amin'ny Pilitiny Ramason ifanao fotoana nefa sady tsy manana na ariary azy tsy mansisy fahagagana rahavavy androany fandao isy fahagagana aveo dia ny amin'ny Pilitiny Ramason fahagagana atao am-piangonana no nahitana azy manaova amen faran'izay mafy tenin'Andriamanitra reny ohatr'izao no mamorona atmosfèrena fahagagana dikan'izay ny olona rehetra tonga eto afaka ny ahita fahagagana aloha e alleluia ny tena problème amin'ilay izy amin'ny sivy sasany fotoananareo amin'ny rahavavy ny ankizy eo an-trano tsy misy hanina fadinao mba manatena avy miasa mba tena mba tonga dia mba hoe mba efa masaka ny sakafo amin'ny ray lasakafo efa nareo vao tonga ao an-trano se vao mitabataba ny ray inona na tonga an'ilay tabataba nareo tsy ny devolo loatra na tonga an'ilay tabataba fa vokatry ny tsy fahonona tena nanananao fa afaka foana ilay tabataba manomboka migonigona ny ankizy azaverineny tonga teto zay nilozanyneny fotsiny dia tsisy inona teto tsy hitanay zay natao ianao koa nefa amin'io miteny manao hoe konga mbola tsy nahandro nareo e konga mbola tsy nahandro fa maninona miandry manana fahonona tena ranabavy raha lamalala halleluia ao amin'ny toeram-piasanao ao manana fahonona tena aza mitsiriritry any ny afo zany fa mbola tsara lavitra no io tsiriritinao io no tonga aminao raha lasanabavy mbola tsara lavitra no zavatra hitanao io no omen'Andriamanitra anao rehefa manana fahonona tena isika mpiazakazaka rehetrarehetra alleluia hoy ny bokin'ny Hébreu zay mivakitsika teo andininy voalohany koa amin'izany satria misy vavolombelona maro be toy izany manodidina antsika toy ny rahona teoko isika mba hanaisitra zay rehetra mitambesatra amintsika mba miniota zay malaky mahazo amintsika ary eoko isika hiazakazaka amin'ny faharetana amin'izao fiazakazana filokana napetraka eo anoloantsika izao aoko isika ozy izy hanaisitra zay rehetra mitambesatra sy zavatra manavesabesatranao rehetra Jesosy zany androany amen ve teneno namanao sy zavatra manavesabesatranao rehetra Jesosy zany androany sy zavatra mety manavesatranao tsy hananao fahonona tena Jesosy ala aminao fijelitsejona ve Jesosy ala aminao zany fitsy manao amen koa Jesosy izy tsy miteny manao hoe délivreo hiala aminao tsy mila délivrance fa décision halleluia décision ny raisinao manao hoe tony manavesabesatra alany tony misy olona tonga eto mety tian'ireny tantara mitoy ireny ianao tahaka ny lianabavy anankiray zay nitsondra volombelona voafatotra an'io feuilleton io izy io tantara mitoy io izy ary tsy mahazo aina izy raha tsy mahita an'io isaky miesika dia rehefa tsy mahita dia atao na amin'ny ray maraina rio voana satria misy baolina ndraindray dia ozy le filazana kely mandeha miscroll kely amin'ny télé no ny antony manokana moa zany dia amin'ny ray ora maraina
ny anarana ho an'le tantara amitoy fanaraka ho eto amin'ity télé ity izy tsy mijery baolina tsy tiany le baolina izy tsy mijery vaovao tsy tiany le vaovao fa zao miaritra fotsiny eo izy manapa-tonga ny amin'ny ray marainy mba hijereva hoe nanahoana ny toyiny fa fato zany vehivavy zany tsy nanana fahonona tena azovana ny fahavalo ary nizaka anaka amotika sy andrava fa zao nen'Andriamanitra ny tonga aloha rehefa natsapa lena bavy fa tena zavatra avy amin'ny fahavalo zao zavatra mamatotra zao zao ny nahafinaritra vavaka izy dia tena nanomboka tena tsy tia herika itsony an'izany tantara mitoy zany tsony izy afaka tanteraka satria te hanohy ny hazakazaka ao any an-danitra fehezo ny zavatra jeren'ny masonao manaova amen na mafy fehezo manana fahonina tena amin'ny zavatra jeren'ny masonao rehefa hita zavatra tsy tokony ho jerena aza mijery tsy voatery hijery ianao piony télé rehefa hitanao va zavatra manahirana fa tsy voatery hoe tiavadio amin'le télé ray dia aveo nefa rany aleo amin'le teo ihany e fa fehezo teneniny namanao fehezo ny zavatra jeren'ny masonao manomboka eto hoe fehezo amin'ny hanina hohanina fehezo sa mba mangataka anao amin'ny anaran'i Jesosy sady ho fanomanatsika ny collégium 26 août mba mangataka anao fehezo ny kibonao manaova amen na mafy raha sitrakareo za no revitra mihitsy raha sitrakareo sady mba ho fanapitsika ny fiangonana ho fanapitsika ny etomana rehetra amin'ny collégium sy ho amin'ny congrès 2017 za mba manetana anao andao mba ife ny kibotsika rehetrarehetra isika dia mba ezakitsika ny sakafo lahady atoandro mba ho ataontsika ho an'ny tompo isaky ny lahady aloha mandrapatonga ny collégium raha sitraka ao ny roa lahady ane sisy mba manohy tena sosikevitra hitako asoanao zany mba hanananao an'le fifeheza tena fahonona tena fa mila mahony tena ianao aiza dia efa impiry lahady ny sakafo foana fa eo ihanyny ao akoho efa firiny ny toetra tao fa ny ao ihanyny ao falery akoho ndray ny loka so ndray falerina n'akoho ozy paster ene zay manao hoe tena fasan'akoho mihitsy ty indraindray fa amin'ity ndray maka ity za mba mangataka anao ho fiarah-miasa amin'i Jesosy andao hanana fahonina tena aloha tsika mandritry ny roa lahady eo mba hahafahantsika mba tena hitoetra tsara amin'ny fahonina tena amin'ny lafiny sakafo raha azonao atao azy midira vavaka fifadikanina mihitsy eny tsary ty fampianaranao meko anao ty mety mbola tsy nataonareo menakavy fa manandrama manao na dia ndray andro ary tsy noho ny amin'ny tsifisina tenenina aminao tsy noho ny amin'ny tsifisina aloha fa noho ny amin'ny fitiavana fanahin'olona mahatonga na mampirisika anao mba mandrapatonga ny 26 août andro vitsy sisa tapabolana eo sisa ho iaho te ilaza aminao indro lahady sisa dia ho tonga zay te mba mangataka anao mba midira fifadikanonareo menakavy ty tsy nanao amena pastera
inona tsara zanako voately volana tsy impiry anao an'izany ianao fa indray mandeha mba angatahako aminao na indrora be indrindra fa nihinany nareo menakavy firy taona lasa zao ohatra zao ihany ianao ohatra n'izao hitako zao ihany ary mbola tsy niova ohatra n'io ihany raha nahazo indrina angamba eo amin'ny 5 kilô eo nefa dia nihinana fa mitindray maky ity mba hanana fahonona tenitsika dia ny sakafotsika mandritry ny indray andro tontolo handeha mba ho atolotritsika ho an'ireo vahintsika ho amin'ny congrès reo raha sitrakareo te andre amenina mafy aho hoe hitanao ny mantongana amin'ny tena zany sady ho fitaizana an'ilay zanaka ao arak'izay lazain'ny baiboly no mba fanampiana an'ireo vahintsika ho avy eto reo misy vahiny be dia be 3 arivo anao mety ho avy eto izaika anao zaika be eto tsy hoe tsy ampy vola amin'ny fiangonana ka maneta amin'ny paster eo ihany angambo zany fa sao no mba angataoko aminao mba hananantsika fahonona tena dia mba hita amin'ny lalana tsy fahitan'ny olontsika mba hatonga an'Andriamanitra ametraka zavatra tsy mety loha eo amin'ny fiainako sy ny fiainanao raha lasana bavy amen zany ane zany zavatra tsy mety loha zany ane tena faniriana sy etahitantsika e mba te hazo an'izany tsika ry havana ny faniriko sy ny etahetako dia mba hahafahanao eny na dia atao zay tsy manakatolotra ianao e ozy ianao mane za tsy omeko an'izany ny sakafo mandritry ny androko na ifatiana re aza omena fa tsy manina fa le fahonona tena ny tena important na tena zava-dehibe te hivavaka ao anao ary androantsika dia angataka le fahonona tena na amin'ny fomba fisainana na amin'ny toe-po na amin'ny fomba fijery na amin'ny zavatra hoanina mba hitoetra arahony tena ne isika fa ny olona mahony teny zany ry havana ty ilaza aminao fa na avy ary mifakapanahy tsy tratra mifakapanahy zany tsy ary rolavy mifakapanahy zany na ho avy ary mena amin'ny ravoravo dia tsy samiditra amin'izany zany satria efa mahony teny izy fa ny olona tsy mahony tena dia mety ho tafalatsaka ao anatin'ny fandriky ny satana ndray andro nisy raha namana anankiray mpanao batilazy ny asany bata etany inona ny asany bata etany andro somary harivarivo maizimaizina izy andeha hoditsy nitondra na ariary azy izy mpino mpanompon'Andriamanitra zay no asany bata etany dia nisy ny antso izy ndray andro manao hoe tsy zakako ty zavatra ity fa zao andao mba batao hakany amin'ny toerana tahaka zao fa za tsy manambola andehanana taxi sady tsy manambola angalana sarety sady tsy mahita intsony andao re mba hampio aho ilay raha namana dia nahalala satria fatantsara fa mipiasa rehetra efa nota amin'io toeran'io fa io olona io rery ny tavela tao ary le raha namana lala fa zavatra alatra na lainy ty piasy ty tao anatin'ny oronasany io zavatra batainy io inona le zavatra mibatainy satria izy mbata zavatra ao amin'ny andro mazava asain'ny olona mibata zavatra fa amin'ny andro mazava fa tamin'ity ny ray maka ity andro efa alinalina
nasaina ny batany io etany io le ranamany fo mibata lasa eo amin'ny 500 metra kely eo fotsiny dia miala vany ny polisy miaraka amin'ny 4x4 dia nijanona dia nanatona an'le ranamany le rahalahy dia ozy izy le polisy ino nytetana batainao ty asaina terinatsianany na tsy ty ozy izy le olona tatsy le olona amin'io fa tsy tatsony aizany karapanondronao savana tetany ty androalo zao ianao mibata zavatra ohatr' zao ny savana le etany ny etana tao anatin'le société tao no hita tao anatin'lay le arona le zavatra le zavatra netiny inao ianao zavatra nitranga nalain'ny polisy fotsiny izy nidy tany atany morona andritry ny andro maromaro tany vo tonga saina mila manana fahonona tena takizay fa nody taloha raha nody taloha matsy na tsy mitondra na ariary tsy nakaty atany mora fa vokatry le tsy fahonona tena nidy tany atany mora tsatsy tsy izy ny nangalatra tsy izy ny naka fa vokatry le tsy fahonona tena tao anatiny fatan'izao fa zavatra maloto zavatra tsy dia madio loatra io fa no le hoe tsy misy na ariary aretina mody dia nanao an'le zavatra ihany mba azahoana hanina inona moa ny zavatra vita an'le izy teo tsisy nanome vola vobata zavatra ny polisy naka nga nisy hanina zany ninana mangahazo tany tany mora vao tonga saina ty laza aminao aho ny ilaina amin'izao vaninandrontsika izao dia ny fahonona tena manaova amen tenenao zany eo akaikinao ilainao ny fahonona tena amin'izao andro iainantsika izao e averiko farany raha nisan'ireo mipetaka amina trano tena confort ianao rehefa atrosan'olona mandehandeha midina ambanimbany midina ambanimbany aloavo ny trosan'olona mela ao anatin'io trano confort io mela ao tena fitiavana anao zany a mela ao ampianatra anao mihitsy mantsy Andriamanitra ny anton'ity fotoanany ity mila miala tao ianao dia zay vola hofatranonao tao mba andoavanao trosan'olona aloha rehefa regle ny zavatra rehetra na hiditra any anaty vila faran'izay raitra eto Antananarivo ary ianao tsy olana mangataka aminao aho angatantsika menaka avy amin'ny tompo androany fa na ny fahonona tena raha sitraka ao dia hitehika mafy ianao hisaotra ny tompo no hitsangansika hisaotra ny tompony amin'izay fampianarana izay